Livaoaka malagasy mpiray tanindrazana, tompoko lahy sy tompoko vavy. Misaotra anareo mampandroso atao tokantranonareo amin'izao takariva miavaka izao. Toy ny indray mpimaso tokoa dia migadona sahady indray ny fiafaran'ny taona anankiray. Fantatro fa isa-tokantrano, isan'ankonana dia niady mafy daholo isika. Hiatrehana ny fiainana andavanandro izay mbola hitambesaram-pasairanana samihafa. Raha mandinika tsara nefa isika dia atsapa fa samy nahavita ny dingana kely, andresena fasairanana sy io fiatsaram-piainana koa, ka miomana ny ankalaza izany vita soamatsara zany eto am-piafaran'ny taona 2024. Sady miandrandra ihany koa fa mbola ho be lavitra noho ny vita hatreto ny dingana ho totosaina sy ny aso tanterahana ary ny fahasoavana antenaina amin'ny taona ho avy. Dia tsy misy valaka amin'izany iainanareo zany, ny iainako eto amin'ny toerana misy ahy sy ny andraikitra izay napetrakareo tamiko ity. Ny mpiray tanindrazana amintsika manerana Madagasikara dia mahafantatra fa nanao sy nahavita izay tratry ny ainy ny fitondrana. Hitan'ny maso tia hitsy zany, reny sofina te andre. Fantatry ny fianakaviam-be raisam-pirenena zany, ary izay no amafisiny tamin'ny fanapahan-keviny anohana ampahavitriana miaraka amintsika ho amin'ny asa fampandrosoana. Misy dikany mivaingana ankehitriny ny hoe firaisan-kina n'izao tontolo izao amin'ny Madagasikara. Saingy isika malagasy no anatanteraka izany fisandratana izany fa tsy ny mpiray antoka iraisam-pirenena amintsika akory. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mamarana ny taona nahitana tsimoka mahavelombolo isika, ary averiko ihany fa nisy ambatan'olona aminareo dia samy nitondra ny anjara birikiny tamin'izany ka isaorako ianareo. Farano ao anatin'ny fifaliana ny taona satria mendrika izany isika, na dia mbola ady mafy anantenam-bokatsoa be lavitra aza no miandry antsika. Hitsidika ny taona vaovao afaka ora vitsivitsy. Ny faniriako lalina indrindra ho amin'ny ho avy dia miaiza antsika mampivondrona ny herim-po, herin-tsaina sy herim-panahy misy eo amintsika. Tsy vahoaka voaozona sanatria ny malagasy ka tsy ahita ny anjara masoandrony mihitsy anatin'ny fiandrianam-pireneny. Misy kolotsaina vaovao, mila volentsika, kolokolointsika, kolotsain'ny mpanangana, sasedra, miaraka misandratra anaty vina mampiombona. Eto am-pamaranana dia mirary fiononana aho ho an'ny ankonana mety nidona-pahoriana amin'izao vanim-potoana miavaka izao. Mirary fahasitranana ihany koa ho an'izay farofy, ary ho antsika no tainjanahary ka narovany tamin'izany dia mirary anareo hifaly tanteraka eto am-pamaranana ny taona. Dia samy ho tain'Andriamanitra ho tratry ny taom-baovao isika mianakavy.